Miarahaba antsika indray a, vita igny fety a, mitohy ny resadresakintsika eto a, samy nahavita fety daholo tsika iaby a, tamin'igny taom-baovao sy noely igny, mitohy ny resadresakintsika eto, tiako ampahafantarina anareo androany a, dia zaho a somary manana kasikety maromaro. Manana casquette maromaro aho satria eo ny maha influenceur anah, nahaizanareo maro ahaizan'ny maro anah, eo maha artiste anah, mpihira anah, io moa tsy mbola tsy de hain'olona loatra zah amin'iny fa mbola faritry ny Menabe sy Toliara iny angamba no vao mahafantatra anah. Mbola azo lazaina hoe artiste pokontany zany raha oharina amin'ireo efa malaza ireo e. Zay momba an'iny fa misy kasiketiko iray a, zay mety tsy de nisy naharaka loatra koa fa ambarako izy androany. Za koa zany a de manana kasikety hafa mpanao sport. Zaho zany a mpanao boxe, boxe anglaise reny, reny boxe anglaise reny, za mpanao an'ireny, fa rehefa tonga taty Eropa za, zay vao tapa-kevitra niditra club, tapa-kevitra niditra club za ty satria efa manomboka hitako hoe efa kalazakalaza za, efa manomboka hitahitan'olona za amin'ny fahaizako boxe, de tonga taty Eropa zany za tapa-kevitra niditra club, satria mba te hoe hanana zany hoe champion d'Europe zany koa zany. Ny club nidirako a de ty, ty ny lokon'ny club anahy, club ty, zao ny logo-n'ny club anay zao, io, ty logo ty, io hitanareo io, Nido, tsy judo a fa Nido, eny e, za nanao judo ihany taloha fa tsy de ana de zay nivadika nanao raha de ity ny club nidirako aty Eropa tiky, io ny logo nay io, de inona ny zava-nisy, efa nanao champion d'Europe aho de le champion d'Europe le nataoko a no tantaraiko aminareo eto satria maro ny club aty mantsy tena maro, de misy club anakiray a zay fanta-daza eto aty zany, fanta-daza be io club io a, fa ny club sasany reo mihorohoro daholo aminy isaky ny hoe hisy match atao zany a mihorohoro. De zay mihitsy zany tena tiako andramana hoe ahoana zany olona ao amy club anakiray mampihorohoro zany, de nanontanintany any club sasany reo fa ahoana kay hoa ny mahatonga anareo hoe matahotra an'ity club anakiray ty, mihorohoro amy club anakiray, ah io ozy zareo ka fa na maharesy anao na mahazo point anao fa resy foana anao sy ringa iny rehefa mamoaka résultat ny arbitre amin'ny combat io ataon'zareo zany ve hoa, fa ahoana no atao ah zany satria lery ozy zareo a mividy arbitre, mividy vidiny lery daholo ny arbitre rehetrarehetra, ny point-nao tsy isan'ny arbitre, point tafiditsy anao tsy isan'ny, ny défaut ataonao tsy vakian'ny arbitre loha zany hoe ka ny tanjona anay ozy zany ohasan'le club reo a, club sasany eto Eropa reo a, de hoe hitambatsy ray mihitsy de tsy hanaiky hoe handraisan'io anjara eo amy championnat io. Ah bon, zay ny tany ah, raha izany izy ohatrany zay zany ny hevitsy anareo amle izy ah, zay mihitsy zany hoe aleo mihitsy fa raha vao mandray anjara eo de io tsy maintsy resy foana zany tsika zay hanao combat aminazy eo. Ah bon, zay tena fa iza le club? Ah raha club de mba nandeha za aiza ny toerana misy an'ilay club, de mba nitsidihiko kely tany zany le club, le mampihorohoro any zalahy reo zany a, de nijereko tsy tadidiko koa anie anaran'le club fa tao mihitsy zany ze raha nankotrany zareo tao ny resadresaka, tsy tadidiko fa ny zavatra tsara iza moa ny anaran'iny club iny a, tena tsy tadidiko ny anaran'le club atahorany zalahy reo zany e, fa ny zavatra tsikaritro fotsiny zany isaky za mitsikilo ao a mijery ny entrainement zalahy sy anina ao a. De jus reto nosotroiny zalahy reto, jus reto de hay fotsiny zany ny zavatra tsy katso, fa le anaran'ny club mihitsy zany tena tsy haiko e, tena tsy haiko hoe iza le anaran'le club ny zalahy. Tamy farany amizay a, za zany teny amy zalahy e, za raha tsy maintsy mi-combat amin'io, efa nijereko le zalahy le atahorana reo, fa za tsy maintsy mi-combat amin'io zalahy io, ary tsy misy atahorako an'io le zalahy io mihitsy na kelikely. Ny teny amizay reto club maro reto, satria reo zany fa nitambatsy hanohitsy an'io club io hoe aleo tsy mahazo manao mihitsy io fa tsisy varanytsika raha ohatra. De za moa tsy nanaiky mihitsy fa tsy maintsy mi-combat amin'io zalahy io asako za. E ao nareo mitambatsy moa reo hanohitsy an'io, ino anaran'le Blanche Neige, Blanche Neige club, Blanche Neige club, Blanche Neige zay le anaran'le groupe nitabaran'le club matahotra an'ity club ray ity. De zaho a tsy maintsy mi-combat amin'io, tsisy atahorako an'io na kelikely aza. Izy anie mety ho resinao asany zareo e, fa zay ny problème, tsy andresy ao mihitsy, tsy maintsy mi-combat amin'io le zalahy io za. Ndao ary le club sasany, ndao ary ho hita zany, ndao. Bon, lasa amizay za nikotrana, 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 nikotrana. De aty mantsy alohan'ny isian'ireny le combat malaza be reny a, de matetitetika misy mpanao gazety na sport reny mampiresaka ny andaniny sy ankilany le combat, efa officiel mihitsy zany fa za sy le zalahy io no hanao combat. De nanontanian'le mpanao gazety hoe: "Tena vonona tokoa ve anao hiady aminao, tena haresy an'io?" Fa tsy ampy anahy io ary za vonona ny handresy an'io, zay ny teneniko, sady samy manao taimbava daholo zany reny, ohatran'ny ry Fory sy ry Ganou teo vetivety regny hitatsika regny, ohatran'ireny zany alohan'ny atongavany de samy manao taimbava. De anao anie, ozy le mpanao gazety sport taty ivelany, na inona na inona ataonao ao, anao re zany mahatonga an'ireto, inona ny mbola anaovanao combat? Tsy matahotra an'io aho, zay ny teneniko an'le mpanao gazety, ary ho hitanareo zany ka anao na haresy anazy, anao resy foana asany zalahy reo, fa arbitre reo nefa. De niteneniko tamy mpanao gazetin'le sport, mpanao TV sport aty zany a: ho hitanareo tsara raha ohatra hoe zany ny zavatra iseho a, de ampahalalako anareo hoe iza namahora zany, iza ampahalalako anazy tsara hoe iza zany namahora zany, fa ho hitanareo. Vanomboka aloha ny combat de fa apetrako ny oloko a manisa ze point ze misy votafiditrako eo, samy manisa reo oloko reo amy spectateur reo, samy manisa daholo, fa raha io mivoaka ny amina ka hoe tsy tafiditra daholo point fa izy mandresy, ahitana tsara izy, ahitana tsara, ary ampahalalako anareo hoe iza namahora reo zany. Zay nataoko amle mpanao gazety. Ah, ok, ary de fa zay zany de fa mahazo toko zany ny olona rehetra fa handresy anao, mandresy re, tsy atahorako io, ary efa azoko antony matoa za manao combat hatram'izay nanaovako combat. Rehefa hanao combat zany de fa hoe manana finoana hoe tsy maintsy resiko io hatramy nanaovako boxe. Ah, ok, nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana, samy miorakora daholo, samy manana spectre-nay zahay, samy miorakoraka daholo. Za zany fa courage isaky manao reny cérémonie ana mpanao gazety reny, de miorakoraka ny spectre, de fa zakako ty rangaha, tena zay a raiky tsara le combat. Tonga ny combat, ta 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 ta, tsy haiko na mahavoa zaho na tsy mahavoa, tsy haiko na maninona na maninona aloha, fa de ny combat e, nivoaka ny résultat ny combat navoaka ny arbitre. Ah, lavitra be mihitsy ny point naresen'ny adversaire-ko anahy iny, tena lavitra be, lavitra be, tena lavitra be. Avy eo moa za tonga de niteny an'ireo le ekipako naseko nandray noty rehetrarehetra teo amin'ny fijerevana anahy hoe bon. Ao aiza daholo le porofo le hoe reto daholo le tsy fanandalana nataony tambony terrain tegny nefa tsy nasiana arbitre, raha reto point tafiditrinao nefa tsy nisoratiny arbitre. Na asaiko nangonindreo daholo fa hiady hatramy farany, zay no tanjona zay. Fa rehefa natao le anina, misy 12 gony angamba isana point tafiditra koa sy ny faute nataony raha reo a, zay niangarany arbitre. Nentina tany ampitsara faratampony boxe zany izy io a, natota tao amin'ny salle io fa nareo a manao fitsarana diso viliny, fa tokony zany no andresy angamba raha tena izy. Inona zava-niseho asanareo? Ozy le mpitsara: "Ah, voaray reo e, voaray reo fa hodinihina. Ah, manantena zany zay, manantena fahendrenareo, fa raha combat iny aloha tokony tsy reny résultat reny." "Ah, ok," ozy le mpitsara faratapony zany, "fa ndao fa jerena daholo inona daholo ny ato." Lasa zay nandeha. Rehefa avy eo vo lasa zay, tenen'le mpitsara, le mpiasa ao amy mpitsara sport boxe ao zany: "Ah, ampidira anaty poubelle ry reo taratasy, anaty poubelle daholy." Nanomboka teo za nidiko amizay ny vavako, nidiko tanteraka. Tsy vakiako loha zay resaky n'olo wawawa any hoe zao no nampanaitana anao zao ndra miandry anahy miny olona hoe ahoana, ahoana, ahoana iny resabe iny tamin'iny alohan'ny combat iny. Balalako anahy tsara namahorareo hoe iza moa zany namahorareo zany. Ny sisa zavatra ataoko zao a, na fantatrareo moa le Lady Gaga, le artiste malaza be aty ivelany iny, rehefa ny olona manantena anazy zao isaky ny publier za hoe publier hoe zao amizay no ataoko a mahakasika ny za iny combat iny sy amizao a, hitako misy zavatra tsy rariny tao a, tsy mandeha amy laoniny a, miandry anakah ny olona rehetra. Zavatra ataoko nefa misouhaiter anniversaire any Lady Gaga ro publieko, de misouhaiter anniversaire any iza, le comédien ray malazalaza ry Mister Bean, ny anniversaire any Mister Bean koa moa teo, de misy souhaiter an'iny koa nataoko hoe joyeux anniversaire Mister Bean. Zay sisa ny zavatra ataoko, tsy mahita, aleo reo miandry vazo koa, le miandry anahy regny, aleo hiandry vazo koa inona amizay le zavatra ndresako eo, fa miandry anniversaire an'olona malaza aty Europe foana zao souhaiteko, de iny publieko iny. Tsy haiko rovina indray angamba anniversaire ny Chris Brown isouhaiteko anazy na i Beyoncé. Zay sisa zavatra ataoko zay.